miomana iona amin'Andriamanitra ao. Laharana fa 5 amby roanjato tsika zao. Miaraba tsika rehetrarehetra izay manaraka an'izao fitoriana zao. Na iza naiza misy atsika na eto Madagasikara na any ampitan-dranomasina rehetra any. Volana avril 2024. Isaorana ny tompo ny tomponandro izay mbola omeny atsika. Ary dia ny fanamasina mbola ikasika ary iteny amintsika tsirairay avy mba hamelombelona atsika ny teny izay omeny. Ao anatin'ny mbola resaka coronavirus zany no zavatra misy eto amin'izao tontolo zao. Ary manoloana an'io zavatra misy io dia betsaka ny afatra efa nampitaina, betsaka ny afatra efa voaray. Fa ny zavatra tia nampitaina amin'ity androany ity dia zao fiadanana no avelan'i Jesosy. Fiadanana no omeny Jesosy. Tsy miova zay teny zay. Efa nanambara an'izay Jesosy tao aorinany nahafatisany. Tao aorinany ny tamin'ny tsanganany tamin'ny maty. Ary rehefa tsangana tamin'ny maty izy dia zay ny lazainy. Pe, shalom, peace, fiadanana ho annareo. Namerimberina zay mihitsy Jesosy isaky ny rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia niseho tamin'ny mpianatra, nihaona tamin'ny mpianatra. Misy fotoana mihitsy voalaza ao anatin'ny jaona, ao anatin'ny filazantsara Jaona hoe nidy tao an-trano zareo dia nidina ny varavarana satria natahotra izy. Fa Jesosy tonga dia nilatsaka niditra tao ampovoany, tao an-trano zany, ary rehefa tonga izy dia niteny hoe fiadanana. Androany koa Jesosy miditra amin'ny tokantranonao dia miteny aminao hoe fiadanana. Fiadanana no avelany. Tia andray ity ten'Andriamanitra ity ao amin'ny Salamo 110. Fa betsaka ny teny voaraintsika milaza hoe fiadanana. Nefa ity ten'Andriamanitra amin'ny Salamo ity koa dia mahafinaritra anahy ary milaza fahamarinana izy ity hoe resaka fiadanana izay omen'ny Tompo ho an'izay rehetrarehetra mino. Salamo 110:5. Be fiadanana izay tia ny lalanao ary tsy misy mahatafitoana azy. Halleluja. Ino izany teny zany? Iaino zany teny zany? Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra. Midira ao amin'ny programan'Andriamanitra ianao. Fa zay ny voasoratra hoe be fiadanana izay tia ny lalanao ary tsy misy mahatafitoana azy. Tsy misy maharodana azy zany, tsy misy mahazera azy. Ary zay koa ny tena tiana tolonona aminao eto. Raha resitsika amin'ny teny fototra izy ity dia miresaka an'le hoe le lalàna tiana tenenina dia le Torah. Zany hoe le boky milaza ny lalàna napetrak'Andriamanitra. Ny Genesis zany Exodosy Levitikosy Nomery. Rehetrarehetra zeny boky 10 lalàna zany, boky 10 lalàna. Fa izao andron'ny fahasoavantsika izao, ary rehefa andron'ny fahasoavantsika Jesosy no voambara tao anatin'ireny Torah reny. Rehefa mamaky ianao amin'ny Luka 4:20 zay raha diso amin'le fotoana lefa le Jesosy efa nitsangana tamin'ny maty dia niaraka tamin'le mpianatra anankiroa teny amin'ny lalan'ny Emaosy dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe nanomboka amin'izay Jesosy dia nanambara ny momba azy izay voalaza tany amin'ny lalàna tao amin'ny Torah sy tao amin'ny Salamo sy tao amin'ny mpaminany. Zany hoe ny lalàna, ny mpaminany, ny Salamo, reo boky ao anatin'ny ataoko hoe le fanekena taloha filazantsika azy. Ireo dia nalainy Jesosy reo dia nanambara ny momba azy izy tao anatin'ireo. Zany hoe reo ge dia manambara anazy. Genesis manambara anazy, Exodosy manambara anazy, ny mpaminany manambara anazy, Isaia, Jeremia, Zakaria, ny Salamo manambara anazy. Zany hoe ny teny rehetrarehetra dia nanambara anazy. Tiana tenenina dia zao. Rehefa tenenina zany hoe le be fiadanana zay tia ny lalànao dia tsy iza zay fa be fiadanana zay tia an Jesosy. Fa zay dia iverina ary amin'ny lalàna 300 ny jiosy dia iverina amin'ny lalàna rehetrarehetra. Voaosina zay mbola mandeha amin'ny lalàna fa mandeha amin'ny fahasoavana zao. Sao dia iverina any amin'ny lalàna rehetrarehetra dia andeha araka ny hoe hanaja ny resaka le fombafomba sy zavatra rehetrarehetra zay. Hoy Petera zay hoe tsy zakatsika ary io ndray ve mbola ho apetratsika ho lanjain'ny olona. Tsy any zany le izy fa efa raiso tsara amin'ny contexte amin'ny zavatra misy ny Baiboly dia le tiany lalànao dia le lalànao tsy iza fa Jesosy no ambara ao. Ao zany ny tena tiana lazaina. Teny Andriamanitra masany Josoa aza vela hiala eo masonao ty boky ny lalàna ity. Fa saintsaino andro aman'alina anaovanao araka izay voasoratra ao. Fa raha manao izany ianao dia ho ambinina amin'izay rehetrarehetra ataonao. Dikan'izay mitady fiadanana ve ianao? Te hanana fiadanana ve ianao? Sa efa manana fiadanana ianao? Inona ny antony fiadananao? Ny atao hoe fiadanana dia zao.
fatoniana. Ny atao hoe fiadanana dia zao, tsy misy tebiteby, tsy misy tahotra, tsy misy ororo fa ao anatin'ny filaminana. Aiza no ahitana an'izany? Ao amin'ny vola ve? Ao amin'ny sakafo ve? Ao amin'ny arena be ve? Ao amin'ny zavatra noariana ve? Lazaiko anao fa tsy mitondra fiadanana feno zany. Ilaina ny vola, ilaina ny asa, ilaina ny sakafo, ilaina ny fananana, fa rehefa tonga ny fotoana anankiray tena hoe anaovana amin'izay ny fampitana, tsy mahafeno ny fiadanana zany. Tsy mahafeno ny fiadanana zany. Be da be nge ny manam-bola fa tsy miadana e. Be da be nge ny manana arena fa tsy miadana e. Be da be nge ny tsy ory na inona amin'ny resaka fivelomana fa tsy miadana e. Tsisy filaminan-tsaina, tsy misy fiadanam-po, tsy misy fitsarana. Fa misy koa nefa mety hoe tsy de manana inona, tsy manana be tsy manana zao rehetrarehetra zao, fa miadana sy mitsahatra. Inona ny secret? Secret ny fiadanana de Jesosy Kristy irery any. Ary zay ny anarany eo amin'ny Isaia, Prince de paix, Yahweh Shalom. Jesosy Kristy ilay andrina ny fiadanana. Ka tena hoe ataoko hoe toriteny, tokony ho filaza amin'izao vaninandro ianantsika zao misy ty teneniko anao ty hoe ny fiadanana e nomeny Jesosy. Ao aminy zany. Ka raha te hahazo fiadanana ianao, te hitoetra amin'ny fiadanana ianao, ao amin'ny Jesosy ihany re tompoko. Ao amin'ny Jesosy ihany. Amin'ny finoana zany, tsy hitanao maso Jesosy. Fa ny Baiboly manambara azy, ny teniny manambara azy. Ny vavaka ataonao rivotra iananao iresahanao aminy, mikolokoloy ny fifandraisanao aminy. Salamo Isaia 7:2-20 dia milaza hoe tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy. Tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy. Fa ho an'izay ao amin'ny Jesosy Kristy no manana fitsarana, manana fiadanana. Tadidio ao amin'ny Matio 9 zay raha tsy diso misy fotoana nandeha teny eny voan-drano Jesosy miaraka mpianatra, atopatopany onja ny lakana, ary voalaza mihitsy hoe efa feno rano ny lakana, ary saika safotra izy ireo. Jesosy niaraka tamin'ny tao, fa Jesosy tsy taitra tamin'izany, Jesosy natory. Ary ny mpianatra namoa azy hoe tsy mampaninona anao ve ny hafaty anay? Jesosy nalala fa tsy hafaty azy io. Ny foaziny Jesosy, rehefa nyfo Jesosy, hoy Jesosy indray mandeha fotsiny mitsahara, mitsahatra ny rivotra, tony ny andro, nandeha indray ny lakana. Sambo aravoara ve ny lakanao amin'izao fotoana? Tato feno rano ve ny lakanao amin'izao fotoana ka horendrika ianao? Antsoy Jesosy. Misy alehiry zay hoe antsoy Jesosy. Antsoy Jesosy. Izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Tsy hankanafaka zany. Na inona firazananao, na inona fiodiranao, na manahoana faharipahaizanao, na manahoana faharipahalalànao, na avy aiza ianao na avy aiza, ao anatin'le hoe zay rehetra ianao. Zay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Dikan'izay, zay rehetra tsy miantso zany dia tsy ho vonjena. Ty be fiadanana izay tia ny lalànao. Zany hoe zay tsy tia ny lalànao zany dia tsy misy fiadanana. Safidy anankiray zany, safidy zany, anankiroa zany misy atao tany, manana ny fiadanana sy ny tsy manana ny fiadanana. Fa toro-hevitra atoro anao androany, atsoy Jesosy, manatono amin'ny Jesosy, midira ao amin'ny planin'i Jesosy. Inona ny planin'i Jesosy? Fiainana mandrakizay nomena anao. Inona ny planin'i Jesosy? Efa nividiany tamin'ny rano ianao. Inona ny planin'i Jesosy? Efa misokatra ny lanitra, efa voavoatra ny fanasana. Fa miantso ny olona amin'izay izy ho avy amin'ny fanasana. Ianao anisan'izay. Raha efa namaly ianao, aleloia, dia raina ny Tompo. Aza mihetsiketsika mitomera tsara. Raha tsy mbola namaly ianao, mbola varavarana misokatra zao hidiranao aingana. Miazaka za midira mandrosoa, fa mbola misokatra ny varavarany lanitra. Mbola misokatra ny vavahadiny samby fiara hidiranao sy ny ankohonanao ao amin'ilay samby fiara, ahafahanao hiala amin'ny safodrano. Jesosy Kristy mbola misokatra, mbola mitsotra ny tanany mandrosoa ao aminy. Azonao fiadanana, azonao fiainana. Hoy ny voasoratra, aza manahy na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra reo. Dia inona ny valiny? Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetrarehetra no iaro ny fonareo. No iaro ny fonareo. Tady fanafody maro tsika zao iarovana ny fo, fa mora taitaitra, mora marary, mora misendoatra. Tady fanafody maro tsika zao mba iarovana, fa hoy ny voalaza, ny fiadanan'Andriamanitra no iaro ny fonareo, iaro ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Tiako lazaina aminao zany. Amin'izao fotoana zao
tsy fantatra aloha fa natao aloloma tsy ty vidéo ty dia am'izao volana avril aorinan'ny pasika izy ty no mandeha tsy fantatra mbola anaty confinement tsika na tsy fantatra ny zavatra misy rehetra fa za te hiteny mipetraka aminao hoe aza manany amin'ny zavatra misy hoy Jesosy aza manany amin'ny hoaninareo aza manany amin'ny fitafianareo fa izany de nijetylisany mitady azany fa fantatry ny rainareo fa tokony ho anareo zany ka tsy alohan'ny fanjakany sy ny fahamarinany de anampy zany zay zany zavatra anankiray hoe marina fa mafy ange samy manana ny farim-piainany samy manana ny farim-pahananany samy manana ny farim-pivelomany ny olona misy ho an'ny olona tsy olana aminy zany confinement zany na ho confinement foana ary satria manana ny hoaniny izy manana n'izay ampiasaina eo izy tsy olana aminy misy tsy maintsy mivoaka de mandeha miasa de manao ny asa rehetrarehetra ahafahany velona ny tompo omba atsika tsirairay avy ny tompo hiaro atsika tsirairay avy ny tompo hamaly fity atsika tsirairay avy ary ny tompo hanome zay ilainao fa raha zanaky dady ianao le ray any an-danitra izy tsy manadino anao hoy Davida efa mba tanora ihany ary efa antitra ankehitriny fa tsy mbola hitako zay marina nafohy na ny zanany mangatakanina miatra mandrakarivo reny ny tompo tsy manadino mety anadino ny zana amin'no ny vany vehivavy ka tsy hamindra fo amin'ny nalokiny kibony eny mety manadino ihany izy fa izao Jehovah kosa tsy manadino anao ny tompo raha anazy ianao na ao anatin'ny miliara maromaro ny olona hitany foana ianao hoe iny ranona io izy io fanoana meko zay ho sakafony izy io izy io fa marary anasitra anazy io izy fa matahotra anome fiainana amanazy io izy fa malahelo anome fifaliana azy Jesosy ihany ny vahaolana atoroko anao Jesosy ihany ny vahaolana atoroko anao tsy anenenanao zany fa amelany elokaho anome anao fitsaharana anome anao ny fiainana mandrakizay te ampahery zavatra misy koa de zao ho an'izay manany omeo zay tsy manana tenin'Andriamanitra ane zany ny tenin'Andriamanitra voalaza hoe lazao ny manan-karena am'izao fiainana zao mba tsy atokony arena miovaova fa atoky an'Andriamanitra ary mba hanao sosy antitra mba hanome zao zavatra nisy tamin'ny fiainan'ny apôstôly azan'ny apôstôly toko faharoa toko fahatelo toko fahadimy izay rehetrarehetra nanana izy de nameny tsy manana ary namidy ny fananany rehetra de nomeny zay tsy manana mba tsy ao anatin'ny fitiavan-tenany atsika tsy mba tsy ao anatin'izay isika ihany eny asika fa hijeritsika Isaia fa 7:10 mifady alina zay maninona zay tsy henonao de hoy Andriamanitra hoe ny fifadiana tena tiako ne de zao hoe mizaram-mofonao aminao ne ny fifadiana tena tiako nge de zao hoe ny amahanao ny fatotry ny olona voafatotra ny fifadiana tena tiako de zao ampiatranoy ny oro-manjenjena zany ny tena fifadiana fa am'izao fotoana ny olona lasa ao anatin'ny fitiavan-tena lasa ao anatin'ny samy makao azy fa tena tiako atoro atsika ray finoana ianao raha piray tapo amin'ny tompo ianao na eto Madagasikara na any ampitan-dranomasina any ampitan-dranomasina moa ngamba mety ambonimbony farim-piainana fa raha eto Madagasikara sy amin'ny toerana rehetra ka raha misy ao anatin'ny filana raha lasa anabavy jereo izy eno izy de mifanampy manomeza fa zany le fiainanao am' Jesosy Kristy manome mizara zay ny zavatra misy ary tena hoe ampitiavany anomezana anjany hoy ten'Andriamanitra hoe zay manome ho an'ny malahelo mampisambotra an'Andriamanitra zavatra misy sahala am'zany ten'Andriamanitra milaza hoe omeo zay mangataka aminao fa azy ilaoza miodina ten'Andriamanitra avokoa zany ka tena anana-pahendrenany atsika amin'ny fifandraisana amin'ny fitantanana amin'ny fandrindrana ny zavatra rehetrarehetra eto ampamaranana de mampahery ny mpitsabo rehetrarehetra na ny any ampitan-dranomasina na eto Madagasikara ny mpitsabo mpanampy tompony hoe hiaro anareo tompony hoe hitahiry anareo tompony hoe hanolotsaina anareo ary ny tompo hamery tanjaka sy fahasalamana anareo ahafahanareo miandraikitra tsara ny asa mandrara rehetrarehetra ary hitahy anareo sy ny ankohona anareo eto koa de matsiaro ambavaka an'ireo marary na ny marary ny coronavirus zany indrindrandrindra ny tompony hoe anasitrana ambony noho ny anarana rehetra ny anaran'i Jesosy ka raha ambony noho ny anarana rehetra ny anaran'i Jesosy any coronavirus zany mandohalika amin'ny anaran'i Jesosy mitsoky zany matahotra zany satria ambony noho ny anarana rehetra ny anaran'i Jesosy hoy voalaza zay hoe ny coronavirus tsy tokony atahoranao fa ny coronavirus ny matahotra anao tsy midika akory zany andao hivoaka daholo zany raha ohatra hoe raha mbola confinement zao resahako zao fa manaiky zay lamina sy rafitra misy tsika mandeha amin'ny fahendrentsika fa itsika manana finoana raha ho avy ny zanak'olona moa hita finoana ety ambonin'ny tany va izy de tena tiako apetraka amintsika zay hoe ny diakapoka tamin'i Jesosy nazona fanasitranana ny tompony anasitrana anao ny tompony ampitsahatra ampitony ny fanaitainanao amin'ny lamosina amin'ny ranjo amin'ny kibo amin'ny valahana amin'ny loha apetrao amin'ny faritra makarary anao ny tananao de tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ny fanasitranana feno anao am'izao tsika amin'ny teny zao ny diakapoka taminy no nazona fanasitranana manome fiainana izy sady manome fiainana be dia be manaraka zany raha mbola mitohy le fitoriantiva mbola tsy tapitra de tiako tenenanao koa de zao izy anao saraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy Romanina 9 de milaza ao be da be ao Paoly sabatra ve mosary ve fitanjahana ve
hatrany amin'ny hoe fahafatesana de izy hoe tsisy asaraka atsika na any ambony na any ambany na fahafatesana na loza na fitanjana ninonninona ka za koa miteny aminao raha toka misy ny aretina mety ahazo ny olona ny aretina tsy hoe tsy tokony tsy hoe tsy arary mihitsy fa nampino a na zanak'Andriamanitra na kristianina an Jesosy a mety andairana aretina mety ho azon'ny coronavirus koa raha zay ny sitrapon'ny tompo fa zao na Jesosy manasitrana anao na tsika tsy pessimiste akory na hoe défaitiste fa raha zay koa ny zavatra anankiray petraka ny tompo a hoy le ranabavy zay hoe ka raha ohatra moa ny tompo akana varavarana idirako any fanjakany lanitra tsy atahorako tiako tenenanao zany de zao vita atoka tanteraka ny fiainanao le fiadanana de ao aminao foana ao am Jesosy foana omeny anao zay fiadanana zay omeny anao zay fiadanana zay na marary ianao na ory ianao na malahelo ianao na anony ianao io fiadanana io mitoetra foana tsy resaky zany a tsy fandamina-tsainy zany fa io fitsarana sy fiadanana io apetraka Jesosy ao aminao foana apetraka Jesosy ao aminao foana io fa anjaranao ny matoky sy mino azy anjaranao ny matoky sy mino azy sarobidy ane ianao hoe sarobidy ane isika ary nanovan'Andriamanitra alliance mihitsy nanaovan'i Jesosy alliance mihitsy tamin'Andriamanitra pahary tamin'ny ray Jehovah ray mba nandatsahany rany mihitsy mba havita fihavanana tsisy mahafoana an'io raha io tsony tsisy mahafoana an'io fampihavanana io tsony na iza na inona na inona fa rehefa tafiditra ao ianao de Jesosy miatoka Jesosy ny miatoka tena te hampahery atsika ao anatin'izany rehetrarehetra zany mampahery ny mpitory filazana tsara rehetrarehetra naiza misy azy na amin'ny fomba ahoana hitoriana na amin'ny fomba ahoana fitoriana raha mifantoka amin'ny Jesosy Kristy tompo mbola mehery tompo mbola mpijoro tompo mbola mpitoetra ary tena hifantoka amin'ny Jesosy Kristy momba ny Jesosy Kristy ny hery ny azo fizaliana sy ny mombamomba azy rehetrarehetra te hampahery zay rehetrarehetra apetraky ny tompo ao anatin'izao asa fitoriana zao mba hiorina tsara amin'ny Jesosy ary anambaran'ilay Jesosy Kristy andrinina ny fiadanana ary ny zavatra tena sarobidy tena hoe ampiomanana ny olona de zao mandalo ny eto tany zava-pony zao rehetrarehetra zao misambo-drivotra zao rehetrarehetra zao fa fampiomanana ny amin'ny any an-danitra ny eto tany ka atao zay ampihavanana ny olona amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ary raha hitory zao miomana eo amin'Andriamanitra zao itsika de ataoko hoe mbola vao maiky zany zao tena mbola tena hoe raha miteny français hoe d'actualité mbola tena le fotoanany mihitsy zao ty hoe miomana eona amin'Andriamanitra ao ty mbola zay mihitsy hoe tena mbola zay ny afatra fa tsy miova miomana eona amin'Andriamanitra ao ny fiaonanao am Jesosy ny fidiranao am Jesosy ny fiekenao eloko ny fanekenao am Jesosy ho tompo sy mpanjakanao fanananao fotoritory sy mangorakoraka tsy ataon'Andriamanitra tsinotsinony zay ary rehefa anao vita fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zay koa le fiadanana le fihavanana Jesosy Kristy le fiadanantsika Jesosy Kristy le fihavanantsika ka raha ho avy ny andro ahatongavan'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha olo-lanitra raha zanaka ny fiadanana ianao de isan'le hiara hiakatra aminy eny amin'ny raha olo-lanitra samy ary mandiny tenitsika aizany misy ianao zanaka ny fiadanana ve ianao tia an'lay lalàn'Andriamanitra ve ianao fa raha tia an'izay ianao de automatika be fiadanana ianao tsy tadiavinao akory zany le fiadanana fa résultat an'le fitiavanao an'le lalàn'Andriamanitra le fiadanana résultat an'le fitiavanao an'le lalàn'Andriamanitra le fiadanana araky ny teneniko teo hoe le lazain'ny lalàn'Andriamanitra de tsy iza fa Jesosy Kristy zany hoe résultat ny fitiavanao an Jesosy Kristy sans intérêt tsy hoe fitiavam-bola fitiava-karena fitiavana laza fitiavana materiel no anatonana an Jesosy fa fitiavana an Jesosy fotsiny hoe babo an Jesosy fa raha very de nitadiavina raha maty de nivelominy raha tokony ho any amin'ny fahafatesana de nomeny fiainana raha tokony ho jaly any amin'ny helo de tonga izy anavitra namonjy sarobidy aminy ahako ary zay sarobidy mahasarobidy ny ana sarobidy zay za aminy sarobidy amiko kokoa izy zay le tena hoe tiana mipetraka amitsika araka le teneko tamin'ny toro teny teoloha teo mba tsy homodimody tsika ka anao saritsary ny ety ivelany fotsiny fa mba tena ao ampory tsy ho lany andro amin'ny zava-pona azoto amaky andinika ny tenin'Andriamanitra fa Jesosy Kristy ny voalaza ao ary ampiatra sy aina araka izay voasoratra ao fa Jesosy Kristy ny voalaza ao automatika ny fiadanana tonga de résultat zany zay tsy hitatsono aiza le fiadanana raha te hitady fiadanana ary te ho be fiadanana tiavo ny lalàn'Andriamanitra tiavo zay voasoratra tiavo Jesosy Kristy amin'ny fonao rehetra sainao rehetra ny herinao rehetra zany hoe consécration ianao ray manontolo de ho an Jesosy ny fotoananao ny manodidina anao ny fiainanao rehetrarehetra de izy no mpanjaka ny fonao izy no mpanjaka ny fiainanao izy no tompo ary rehefa tompo zany izy no manapaka zay tiany atao no atao
morany ziogany maivana netana fifalinana miaraka am' Jesosy fifalinana miaraka am' Jesosy fiadanana ny miaraka am' Jesosy fitsaharana ny miaraka am' Jesosy fa tsy sanatria resaka corvée sy resaka mampalahelo sy resaka mampatahotra sy resaka mamona aminaina raha fombafomba mpivavahana nitoriana de mamona aminaina fa raha le fiainana raha le nandresy fahafatesana nitoriana tsisy mamona aminaina zany eo fa fifalinana foana fiadanana fitsaharana tena hoe fahasambarana satria nahoana sambatra ny olona zay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona zay tsy sain' Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahany isaorana an' Jesosy zany teny zany a miraharisoa antsika tsirairay avy a fiadanany tokoa ny eo amintsika ary iainantsika ary ho mpiaino mpankatoy itsika fa tsy mpiaino mpanadino a ka mitaka ny tenantsika mandra-pioana mandra-pakaresaka indray a ho antsika rehetrarehetra